Fotoana izao araka ny filazan'ny prezida iny dia ny hôpitaly rehetra dia tokony afaka handray ny olona marary ny tsy mikaretina coronavirus. Arak'izany dia tsy diso anjara amin'izany koa ny fiangonana satria ady atrehina eto amin'ny firenena ny ady atrehintsika amin'io ka tsy miroa fo ny fiangonana amin'ny alalan'ny fanomezan-tanana fitondram-panjakana dia tsy maintsy mandray anjarintsika satria ny marary rehetra dia tokony ary tsy maintsy ho raisin'ny toeram-pitsaboana rehetra raha mbola eto amin'ny tany sy ny fanjakana koa izy. Misy fitaovana ao fa tsy ampy satria hitantsika izao araka ny filazan'ny prezidant ireny hoe misy fitaovana maro tokony mbola nampiana nefa eo am-pelatanana. Fa raha mihamaro izany ilay marary indrindra ilay manana forma grave ireny dia tsy ho ampy ilay fitaovana. Ary misy marary hafa koa ao izay miaraka amin'ny miaraka tsaboina izany hoe fa misy fandaminana ao dia nefa ny oksijena fotsiny ohatra efa natokana ho an'ireo ilay marary raisina andavanandro. Ny vaon'ny COVID nefa raha mihamaro ilay forma grave mila oksijena be dia be izany. Dia izay izany no antony hoe efa misy aho fa tokony ampiana satria misy marary hafa koa izay miditra ao tsy maintsy raisina hôpitaly an-tanana. Ny ao izany izao misy forma grave anankiray mbola eo an-dalam-pitsaboana. Ny talohan'izay misy mandalo ihany fa ilay statistika tsy ataom-pelatanako amin'izao fotoana izao. Fa ny forma grave iray izany ao efa azo antoka hoe efa mihatsara izy amintsika miteny izao.